Rehefa malala rehetra ao amin'ny Tompo. Tonononao aminareo mandrakariva ny fahasoavana, ny famindram-po avy amin'Andriamanitra ray noho ny amin'ny Jesosy Kristy Tompo, ilay Tompony finoantsika. Amen. Alahady 5 amin'ny Karemy mampiorona ny mino ny fizahan-toetra miombona tanterakitsika amina rantsana fanantenana ao amin'ny sampana vokivoky manga. Ny salamo 7:10 ndeha hiantso an'Andriamanitra isika ry havana. Etatsika zany anatrehany izao fotoana izao. Salamo 7:10 ny 2, 2 ary ny 3 dia miara mideran'ny Tompo sika amin'ny hira 4:40, 2 sy ny 3. Mitsangana ry havana malala. Miaraka mamaky ny salamontsika ary amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: Jehovah mihaino ny rarina, mandrenesa ny fitarainako, atongolany ny sofinao amin'ny fivavako, avy amin'ny molotra tsy misy fitaka. Ivoaka avy ao anatrehanao ny fitsarana, ny masonao mijery aho, ny zahatoetra ny foko ianao, na mantatrano ny alina, ny zahatoetra tamin'ny memy ianao, fa tsy nahita na inona, ny vavako tsy hafa noho ny eritreritro. Amen. Ry Andriamanitra rainay io, Andriamanitra fitiavana ianao, Andriamanitra tsy toa ianao, momba sy mitany fiangonana. Misaotra anao zahay noho ity maraina vaovao ity amin'izao andro voalohany amin'ny herinandro zao, alahady farany amin'ny Karemy, ary iombona anay manokana amin'ny sampana vokivoky manga noho ny amin'ny rantsana fanantenana. Misaotra anao zay satria ianao no niaro anay, na dia tamin'ny nialiny niany aza, nanome anay ny fanamasina, tafangona somatsara eto an-tranonao zahay, mifaly, miompo amam-panahy eto anatrehanao Tompo. Manaten'izay fa manatrika anay ianao noho ny amin'ny fanahinao masina, ampahery anay ninninona fizahan-toetra ny amin'izao fiainana izao, ny tombo ny finoanay, ny fahatokinay, ny fanantenana eo aminao Jesosy. Ianao lay Tompony Tompo-mpanjaka ny mpanjaka, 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 ny mpanjaka,
akambanay ny vavaka fiderana ny tononkira masina teo ankasitrao raha eo anandratana ny fahamasinanao ny voninahitra ao miaraka amin'ny anjelinao any an-danitra manao hoe masina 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 Jehovah tompony maro enika ny voninahiny ny tany rehetra amen. Miara-mipetraka ianareo ry havana. Miainao ny sitrapon'ny tompo isika amin'ny fizahan-toetra ry havana. Ny hira 270 ny andininy voalohany sy ny faharoa aorinan'ny fanambarana ny sitrapon'ny tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika ary. Fa aoka tsy isy eo aminareo ijaly satria mpamon'olona na mpangalatra na mpanao ratsy na mpirarahany an'olona fa raha misy mijaly satria kristianina dia aoka tsy homenatra izy fa aoka hankalaza n'Andriamanitra amin'izany anaran'izany izy. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana zay mandeha araky ny lalàn'i Jehovah, sambatra zay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Ivavaka isika ry havana. Na dia izany aza ny tononkirana tompo, teanao ny sitraponao, mifona aminao zahay, mamelany elokay, mandre fahoriana, fijaliana ny amin'izao fiainan'izao zahay, noho ny adalanay, noho ny fahotanay, indrindra matsiaro manokana, ny ady amin'ny zava-mahamamo sy ny mahadomelona, tondra tsy fahasalamana, korontana ho amin'ny ankohonana, ny fiarahamonina, ny firenena, mampahantra satria mitobaka andro aman'alina eto amin'ny firenenay, izany zava-doza mampahantra anay izany. Amin'ity marain'ity mifono zay ho an'ny firenenay, ho an'ny malagasy rehetra, ho an'ny fianakavianay, ho anay zay mbola voafatotro zany fahotana izany. Ikenay ny sitraponao ary ankatoavinay, fa raha mandre fijaliana zahay noho ny maha-kristianina anay vavolombelonao dia tsy homenatra ary ankalazanao mandrakariva. Fitiavana anao Andriamanitra, ary tsy misy mpamonjy mpanavitra tahaka anao dia mana teny izay, fa mela ny elokay ianao, amendra fo aminay, anafaka anay,
indrindra ny tenin'ny tompo raha ny zanaka no nafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Misaotra raina io. Amen. Tsangana ry havana amin'ny anaran'ny tompontsika, sika izay mibebaka marina tokoa rehefa mba mijaly dia noho ny maha-kristianina tsika fa tsy ny adalàna ry havana malala. Zao no tenin'ny tompo raiso amin'ny fifaliana ry havana amin'ny anarany. Aza matahotra ianao, efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ianao. Raha mitana rano ianao, ombanao aho. Ary raha mitany ony ianao dia tsy hanafitra anao izy. Raha mandeha mamaky ny hafa ianao dia tsy ho may, ary tsy rehetra aminao ny lelafo. Ho ihany eny tompontsika ry havana, izaho dia izaho ihany Jehova, ary tsy misy mpamonjy afa-tsy izaho. Mifaliry fiangonana, voavelany elokareo noho ny fitiavan'Andriamanitra. Amen. Sambatra ny olona izay voavelany elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sainy Jehova eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Ira faraika sy dimanjato, ny andinin'ny faefatra sy ny andinin'ny fahadimy. Avana malala rehetra amin'ny tompo, voavelan'Andriamanitra ny eloka mampahotaditsika, miorina tsara ny finoantsika ankehitriny. Ny fanekem-pinoana kristianina imbona ny mino rehetra manerana izao tontolo izao, ny fanekem-pinoana araka ny soratra masina na ny larana fahatelo ary. Ndeha raha tsika manambara amin'ny anaran'ny tompo manao hoe minon'Andriamanitra tsy toa aho, izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an Jesosy Kristy zanany tokana tompontsika aho, tonga izy hitady sy hamonjy ny very, ezo ny lalana azy fahamarinana ary fiainana. Izy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mino ny fanahy masina aho, izy no manambara amin'ny fanahintsika, fa zanak'Andriamanitra isika, fanahy iray ihany no anaovana batisantsika rehetra ho tena iray. Ny fandresena izay hoety mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo ampitombo ny finoanay. Amen. Miara-mipetraka isika tompoka.
dia faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo indray ry havana nahatratra ity alady maraina ity dia miaraba manokana ny rantsana fanantenana amin'izao fahateram-bokatra ho azy ireo izao dia toy izao indray ireo raharaha voaray eto amin'ny fiangonantsika. Avy amin'ny sampana tanora kristiana rantsana zokiny. Ny sampana tanora kristiana rantsana zokiny dia misaotra an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina noho ny fahatotosan'ny fanateram-bokatra ny alahady 14 Mars. Maneho fisaorana ny mpitandrina sy ny birao-piangonana ary ny ambaratongan-drafitra rehetra tamin'ny fanampiana ho fanatanterahana izany androm-bokatra izany ary ny fiangonana iray manontolo tamin'ny fanohanana ambavaka sy ara-pitaovana. Ny vola voangana mandritra ny fotoana dia 2,535,000 ariary. Avy amin'ny sampana sekoly alahady. Anio alahady 1 Marsa ao arian'ny fanompoam-pivavahana faharoa no anatanterahana ny fanadinana anatiny voalohany ho antsika sekoly alahady eto anivon'ny fitandremana Andravoahangy fivavahana. Faharoa ny kilasy K1 ka hatramin'ny K4 rehetra miampy ny kilasy ny ray aman-dreny no miatrika io fanadinana io. Avy amin'ny AFF. Misaotra ny tompo fa tanteraka omaly ny fifadikanana izay nikarakarain'ny sampana fitoriana ny filazantsara. Ampatsiahivina isika mpamaky teny fa mitohy ny fiforintsika isam-bolana anio 1 Marsa amin'ny 4 ora ao arian'ny fotoam-pivavahana amin'ny 2 ora sasany ao amin'ny ankany. Antsoina isika rehetra sekolin'ny mpiantafika sy ny fiangonana rehetra anatrika ny fiofanana izay karakarain'ny synodam-paritany mitondra ny lohateny hoe mpiantafika mitety vohitra ny 7/20 ho an'ny alarobia ary ny 7/20 ho an'ny sabotsy any amin'ny FJKM Analamahitsy. Tsy misy ny sabotsy 17 Marsa amin'ny 2 ora noho ny hetsika mahaiza any amin'ny Fofikry. Avy amin'ny sampana tanora kristiana rantsana zandriny. Raha sitrapon'ny tompo dia anatanteraka ny fotoam-bokatra izahay ny alahady 17 Marsa izao. Koa manasantsika fiangonana rehetra mba hitondra ambavaka izany fotoana izany fa indrindra hiaraka idera sy ankalazan'Andriamanitra mandritra ny fotoam-pivavahana intelo miditra amin'ny 9 ora, amin'ny 7 ora sasany ary amin'ny 2 ora sy sasany ariva. Ery lehibe ho an'ny sampana tanora kristiana rantsana zandriny ny fanohananareo hiara-iombom-bavaka aminay amin'io alahady io. Filazana fanambadiana. Ramatoa Andriamanalina Voangy andaniny, Andriamatoa Ramana Mahefa Rivosoa, Ramatoa Raharitsaona Liliana Ankilany dia faly mampandrianareo ny fanamasinana ny fanambadian'ny zanany Andriamanalina Rija Mamy sy Ramana Mahefa Artina izay atao eto amin'ny fiangonantsika ny sabotsy 17 Marsa amin'ny 10 ora maraina. Fifaliana ho anay Randria Halison Saronina Oseana sy Randria Halison Antenainjanahary Oseano ny mampafantatra anareo ny fanamasinana ny fanambadian'ny ray sy reninay Randria Harrison Christian Osea sy Raelson Fanjanirina Marie Joseph izay atao eto amin'ny fiangonantsika ny 17 Marsa amin'ny 12 ora atoandro. Delpra Jean Gilbert Isabelle andaniny, Rasoa Armanana Honorina, Rakotondra-Bary Soloniaina Richard, Ravololoniaina Saondra Olga Pascal Ankilany dia faly mampandrianareo ny fanamasinana ny fanambadian'ny zanany Delpra Géraud Antoine sy Rabarmanana Marina Sandra izay atao eto amin'ny fiangonantsika ny alahady 17 Marsa amin'ny 2 ora tolakandro. Razafy Arson, Rarivo Hubert, Rasolo Fondra Nohatra, Helivao Florence andaniny, Ranoromalala Clarisse Anabela, Nirina Ramananarivo, Rakotobe Jean-Éric, Rafiringa
Polniana Sylvie Ankilany dia faly manasanareo amin'ny fanamasinana ny fanambadian'ny zafiny ny zanany Razafy Arsoa Rivo Lalaina sy Ramananarivo Entso izay atao eto amin'ny fiangonantsika ny Sabotsy 2 Aprily amin'ny 1:20 ora atoandro. Andriamatoa Razafindralambo Vola Dieudonné, Ramatoa Ramirinirina Irène Solange Andaniny, Andriamatoa Randriamaefa Silofo, Ramatoa Tantelinirina Joé Antonini Espérance Ankilany dia faly mampandrianareo anatrika ny fisoratana ny fanamasinana ny fanambadian'ny zanany Razafindralambo Vola Lalaina sy Rasoarimanga Charles Brigitte izay atao eto amin'ny fiangonantsika ny Sabotsy 10 April amin'ny 7 ora maraina. Dia samy mitrotram-bavaka izany zanaky ny fiangonana Anamasina ny fanambadiana izany tsika ry havana ary anatina ray aman-dreny mpitandrina raha misy mahita tsy mamety izany. Filazana manjo amin'ny fanantenana sy finoana fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesanay ny nahalasany avamalalanay teo amin'ny 12 taonany Ranaivo Arsoa Edouard Loholona hoy ny vadiny Razafy Malala Perlina ny zanany ny zafikely ny iray tapo aminy ny iray tapo amin'ny vadiny ny fianakaviana manontolo ny nofiny dia efa niala tao an-tranony lo 178A Antaranjana Andranoro Ambohibao ny Zoma 7 Mars tamin'ny 1:20 ora atoandro ary natao veloma farany teto amin'ny fiangonantsika talohana ametrahana azy tao amin'ny fasan-drazany tao Ambohidavenona Ampitatafika. Ny fianakaviana dia namela fararakitra 20,000 ariary. Taratasy fisaorana. Ny fianakaviana manontolo izay misy mpandray telo mianaka eto amin'ny fiangonana FJK Mandravoangy Fivavahana dia maneho etona ny fisaorana sy fankasitrahana ny mpiara-mivavaka ny tarihan'ny mpitandrina no ny fitotododona nampahery sy nivavaka tamin'ny fodimandrin'ny Rasoa Velomanana Eugénie Laurence ny 17 Marsa lasa teo. Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly fity anareo. Fianakaviana dia namela fararakitra 30,000 ariary. Ny iray tapo aminy ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana sy fankasitrahana feno ny mpitandrina mianakavy sy ny fiangonana manontolo teto amin'ny fiangonana FJK Mandravoangy Fivavahana tonga ny dododo nampahery sy ny ompo tamin'izy ireo teo anatrehan'ny fodimandrin'ny avamalalanay Rakoto Arsoa Noelson Albert. Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly fity anareo. Ny fianakaviana dia namela fararakitra 40,000 ariary. Andriamanitra ny fiadanana ny ampionina sy ampahery izany fianakaviana ny dopahoriana izany. Dia toy izay indray ireo raharaha voaray eto amin'ny fiangonantsika ny voninahitra teo an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Aoka tsisy olona anao tsinisinanao no ny atandranao, fa aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino ianao. Izany tenin'ny apôstôly Paoly tamin'ny Timoty zanany ara-panahy zany ry havana no hiarabana ny fiangonana manontolo amin'izao fanateram-bokatry ny rantsana fanantenana eto amin'ny FJK Andravoangy Fivavahana izao. Voalohanteny dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika satria tsaroana ny tamin'ny heritaona tahaka izao na dia nikasa aza dia teo amin'ny hoe vokatra ny rantsana fanantenana indrindra no ny atomboka izany hoe confinement zany. Somary iva nilatsaka ny didy fibohana dia tsy tanteraka ny sabotsy sy ny alahady. Fa tamin'ity taon'ity kosa dia no ny fahasoavan'Andriamanitra isaorana azy lehibe ny ahafahana mijoro ankehitriny ho vavolombelon'ny tompo. Mijoro ny tena misolo tena ireto rantsana fanantenana Andravoangy Fivavahana ireto. Inona moa ry havana ny rantsana fanantenana? Ny rantsana fanantenana dia rantsana iray amin'izay misy ao anatin'ny sampana vokivoki-manga. Misy rantsana 4 ao anatin'ny sampana vokivoki-manga ao ny rantsana ray aman-dreny, ny rantsana mpamily, ny rantsana vehivavy
ary ny rantsana fanantenana. Inona ny tanjona dia hitaiza anabe ny ankizy amin'ny maha-olona feno sy ny maha-olona manontolo azy ara-panahy, ara-tsaina, ara-batana. Dia ao no amolavolana azy ary hitaizana sady ho mpikatroka vokovoko manga, olombanona sy vonona ratrizay lehibe izy. Ka dia atao ny antso ho an'ny tanora. Raha ny rafitra moa zany dia hoe ny tanora 5 taona ny midina no tafiditra ao anatin'ny rantsana fanantenana. Farak'izay endrika hitantsika azy dia ny ray aman-dreny tsy mahafohy zanaka, dia na mihoatra an'izay ara dia mitoetra ao anatin'izany rantsana zany ihany, ary ezaka ihany koa ny fampiombonana ankehitriny miainga any amin'ny fohibe zany dia manatanteraka isika aty amin'ny fitandremana. Marina fa zarazarainy taona tsy mitovy ny ray aman-dreny sy ny rantsana fanantenana, nefa atambatry ny anarana hoe vokovoko manga dia miombona ary ady ray ihany no hitolomana ao anatin'izany, dia hoe ny fiadiana amin'ny zava-mahadomelona amin'ny endriny rehetra. Ary dia miaraba manokana antony izay tonga eto izay dia miombona viana amin'ny rantsana fanantenana fohibe ihany koa. Raha ny viana ny rantsana fanantenana fohibe moa zany amin'izao fotoana dia hoe anao ankety eny amin'ny sekoly ary anao fanentanana eny amin'ireny sekoly FJKM ireny, satria tsapa zany fa midina hatrany ny sala taonan'ny tanora rona sy mandray an'izany zava-mahadomelona izany. Ary raha tsy mandray andraikitra isika fiangonana nresaka, satria ny rantsana ny sampana dia mpitarika fotsiny ihany fa ny ady dia ady iombonantsika fiangonana. Ka tokony raha azo ampiasaina ny teny hoe miara-manonja dia ndeha hiara-manonja ho amin'izany ady zany tsika, tsy asimba ny taranaka aoriana. Ary ny tsy fandraisantsika andraikitra ankehitriny izao dia hiaratsy kokoa ny fiarahamonina sy ny fiainam-pirenena ao arindrinao. Dia manentana antsika ray aman-dreny izay manana ankizy tanora mbola tsy any anaty sampana any, ampiditra azy ireny any anaty sampana mba ho tezaina olombanina araka izany. Ny fandaram-potoana moa efa nisy ny herinandrom-bokatra izay vita tamin'ity herinandro ity omaly ny arahana tamin'ny ankizy fitoriana amin'ny filazantsara amin'ny endriny samihafa, lalao misy koa rindran-kira ny arahana tamin'ny kristian kely tao. Fa mbola mitoy amin'ity anio ity sy amin'ny rahampitso ny vokatra. Ny rahampitso zany dia hiverina indray ny fitoam-bavaka fanao ny sampana vokovoko manga isaky ny alatsinainy fa 4 ny volana, satria zany ny tena aina manainga sy manosika ho amin'izao asa izao. Inona ary no andrasana amin'ny fiangonana amin'izao andro fanateram-vokatry ny rantsana fanantenana izao dia ireo ny rantsana fanantenana ry havana tena mila vavaka avy amintsika tsirairay avokoa ao anatin'izany didy sy andraikitra fitoriana ny filazantsara amin'ny ankizy sy ny tanora zany, dia mahatsiarova ambavaka mandrakariva, tsy amin'izao hoe aladim-bokatra zao ihany fa rehefa tsarotsika dia eto ambavaka izany rantsana fanantenana izany. Atao ihany koa ny antso ho an'izay maharay antsony amin'izany, satria misy ny atao hoe mpendraikitra zany vita fiofanana mitaiza sy manabe ireo tanora ireo, dia ny mpandray fanasan'ny tompo 12 taona no miakatra izany. Efa manomboka izao ny fiofanana ho mpendraikitra ato amin'ny synodam-paritanytsika arivo avaratra any. Ka ho anao izay mandray ny antso dia manatona anay anaovana ny dindinika ny amin'izany rehetra izany. Fa ny zava-dehibe koa ry havana dia ny fanohanana amin'ny endriny hita maso. Amin'ity anio ity dia ny safidiny tsy ho maro erehany izay fa dia hoe hanatrika ny fitoam-bavaka eto am-piangonana manomboka izao maraina izao hatramin'ny hariva. Tsisy le fotoana mahazatra ao amin'ny akanjo zany hoe fotoam-barotra, fa izay no heverinao hoe ho arotsaka ao amin'izany dia atoloro manontolo hanohanana ny rantsana fanantenana amin'izay asa mbola ho tanterahana. Ary ny farany dia anterina ihany ny fanentanana ho an'izay tanora ny ankizy mbola tsy any anaty sampana mandray antsika ny rantsana fanantenana. Ireo nisy anay raha hitanareo fa vitsy izay manainga anareo anatevin-darana. Ny fotoam-pivorintsika dia sabotsy ariva amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny akany fivavahana. Ho an'Andriamanitra irery any voninahitra. Amen. Ny rantsana fanantenana moa zany tsy maninona na misatroka aza aty am-piangonana, araka ny nahitantsika azy iny
efa zay moa fandaminana miarabantsika rehetra tompoko no ity alahady maraina ity fa 20 ny volana mars fampiarabitsika satria neninenina dia ndretotsika reny zany ny fandaminana nataon'ny filoham-pirenena dia arahana tsara manaraka tsara tsika amin'ny fepetra fandaminana samihafa ary havana ary mirary fahasalamana ho an'ny tsy salama. Misy mpiara-mivavaka amintsika tsy salama ny antsao omaly eno afa dia mifampivavaka isika. Misy ny fahoriana raha miteny hoe fahoriana tsy le corona ihany kory sasany mantsy raha vao hoe fahoriana dia marikoditra izy. Raha riva zao misy famangin'ny fiangonana tsy hoe matin'ny corona akory. Miresaka hoe corona fahafatesana dia efa fatatsika ny fepetra mba tsy hoentina ty am-piangonana ary fanjakana koa tsy anaiky an'izany. Io renge raha tsy matin'ny corona ary hoe fierana 10 ihany ny olona mandevona. Tsara zany ny anazavana an'izany fa tsy sanatry hoe mifanary amin'ny fahoriana ny fiangonana. Tsy zany mihitsy ry havana fa amin'ny olom-pirenenantsika maninona moa fampitsinjony amin'ny toe-pahasalamana no anantitranterana izany. Dia ny tompo mombantsika amin'izay atao mpianatra mpiasa ray aman-dreny zanaka. Arabaina ny vokovoko manga manana na rantsana fanantenana. Rantsana fanantenana izay mankalaza amin'ny fitombokatra amin'ity anio ity dia mampahery indrindra. Mazava ny tenin'ny mpiandraikitra teo. Tondram-bavaka tsika mifanohana, mifanosokevitra, mifanampy amin'ny lafiny rehetrarehetra ry havana. Ozy le raha bebe zay ohatrany tsy voatohitra intsony ity mahita ny taranana izy tena midoroka ry havana. Tsy voatohitra intsony. Inona le tsy ho voatohitra? Le hoe afaty tapoka azy. Ary misy ange ry havana maty tapoka mihitsy tsy izy le misotro fa mahita ny fahaverezan'ny taranany. Dia samy mandray ny andraikitsika teveno ny rantsana fanantenana na ny ray aman-dreny ry havana malala. Izay no iarabantsika ny tonian'ny sampana vokovoko manga ny mpitandrina rakotoary-manana ndria manantena. Dia miaraba pasteur ary makasitraka indrindra amin'ny anaran'ny tompo ny fiangonana manontolo mifo maraina miazakazaka fampahery ary zava-dehibe ny fionana indrindra hitondra ny efatr'Andriamanitra. Za zao mahatsiaro hoe io vokovoko manga io ny goavana indrindra ao amin'ny foibe ao any sodapartany aty amin'ny fitandremana mampahery indrindra ry havana amin'izany fanompoana masina izany. Dia makasitraka indrindra. Misaotra tompoko. Fandaminana mahaiza betafo misaotra an'Andriamanitra aloha tsika fa vita omaly ny borin'le tany. Tena misaotra ny tompo. Misaotra ny tompo nandraikitra tany atoerana ra-panjakana. Misaotra antsika avy eto an-Ravoahangy vavahana koa za moa mbola tsy tanina indray mandeha ary nivezivezy teo tamin'ny herinandro iny ry havana malala. Milamina tsara zany zao. Nivoaka ny titra efa azo atomboka ny asa ary mampita fisaorana antsika fiangonana. Liza renge nisotra ny mihoatra kely le tany viditsika mihoatra kely amin'ny en'olona dia natsona teo le tompony dia lao any fa efa anaovana fiangonana io ohatra zany ry havana. Dia ampitaina amintsika arak'izay tratra ny fanombohana an'izany fanorenana ny tempolin'Andriamanitra any mahaiza betafo izany. Ny any Ibora mbola milamindamina kely aloha satria mbola ratsy ny lalana. Efa nisy volana voaka idina daholo aloha mivaravarana rehetrarehetra indrindra ny ambonindriana dia apetratsika amin'Andriamanitra zany ry havana. Ny aktivité amin'ny 27 be dehibe miantso be dehibe manontany isaorana ny tompon'andraikitra amin'ny fofikry. Miezaka ihany zany manao efitrano samihafa fa izao no fandaminantsika ry havana.
amporosiantsika anao an'le emporté dia mitondra vilia zay moa le emporté dia maninona entina mody ao ambanimbany ao fofikirianga eo ohatra misy alokaloko zany dia ao koa mihinana mba maka rivodrivotra na hoentina mody any an-trano fa azo atao kosa nefa maninona ao am'le efitrano ihany efa miezaka ho an'ny tompona andraikitra dia zao ny fandaminantsika izay anao an'le emporté dia misoratra anarana na amin'ny Facebook ny fiangonana na ao amin'ny salle 18 hatramin'ny alarobia. Ny emporté azo raisina manomboka amin'ny 12 ora sasany. Aloha tsy ataoko emporté any mihinana satria misy tanorantsika sélection amin'ny tanorantsika maninona hirao. Zay ny fandaminana riavana dia samy malala zay tokony ataontsika fa dia misaotra mankasitraka ny amin'ny asan'Andriamanitra. Tsika hitandravahako vavahana zany averiko indray mandeha raha ohatra ninona ny teti-bola anatiny ohatra ninona ny teti-bola ivelany. Ary zany ny mahafiangonana misionera fiangonantsika riavana malala. Programan'io hariva toy ny vokatry ny fanantenana mianatra ny catéchumène manao fanadinana ny catéchumène rariva. Mitoy ny vondrombavaka talata fitiavan-tanindrazana ny zomafany manam-panahy hotohizana ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra isaky ny zoma dia mahafinaritra ary indraindray vetivety sady ve dia irava nefa tsy maintsy mody satria misy bedy raha voatara ny fodiana zao vao mody io nge na olon-dehibe aza bediny vadiny bediny zanany toy ny efa tsisy atao mihitsy ohatrohatra zany dia foy le fotoana kanefa kosa zava-dehibe ny fahatanteran'izany hatrany hatrany. Amin'ny lahady tsika vokatry ny tanora zandriny sesesay ny fotoana vokatry ny sampana akatoko ny fandraisantsika amin'ny lahady ary io no alahady ny sampandro fi Jesosy Kristy miakatra any Jerosalema dia andeha indray ny herinandro masina aorianan'izany riavana mba tsy ho azo tsampona amin'ity resaka valanaretina ity. Mpihevitra raha amin'ny sabotsy manomboka amin'ny 7 dia mirava amin'ny 8 mahery kely eo dia miezaka tsika mandamina ny aktivité tsy hoe mandamina moa zany fa miatrika ny aktivité mahaiza any amin'ny fofikiri. Misy mpandray fanasan'ny tompo mifindra eto amintsika dia tononiko zao dia miroso eto izy menakavy kely rakotony rina Jean-Louis sy ny ankonany zany aiza zao nareo zao fangany ambony ihany fa ay aloha re eny tazany aloha sary kely aiza le pakasary sa tsy mahay miodina io ay tsy mahay miodina kay le caméra reo izy reo dia ty ambany moa zany ny mangarangarany ery ambony ery reo zany any amin'ny FJKM Betela Ambatolampy dia avy any amin'ny tanàny ary io Betela FJKM io tena fiavin'ny ray aman-dreninay ray aman-drenitsika Betela FJKM Ambatolampy. Hoatsika efa mahita ny Ambatolampy dia ao tanàna dia mivadika any ambadiky ny hôpitaly any Betela FJKM dia miaraba anareo dia maraso indrindra mazoto tsara amin'ny fanompona midira sampana reo zao ny fanantenana mivokivoky manga dia maraso indrindra tompoko ho ten'Andriamanitra. Misy fanoloran-jaza ifalitsika izao maraina izao. Mialohan'ny fanoloran-jaza tiana ny manantitrantitra tompoko ho an'le aktivité amin'ny mahaiza mety mikoropadropoka le fanazavahan'ny pasteur teo fa afaka amin'ny fanontany tsara tsika
Da ndreny so misy miteny manao hoe tsy misy le activité fa misy fa fandaminana no atao ry havana. Afaka mifanatonsika. Ny zazakely atolotra Andriamasimanana ny asina Ialintsoa teraka ny 12 novembre 2020. Na ray aman-dreniny asina Andriamasimanana Eliary Fetrasy mamiary saina miary soa fandresena. Ira 700. Jesosy sakaiza tsara be ny fitiavanao, mahagaga ny aben'ny antranao. Ny andininy voalohany, miroso ny ray aman-dreny manolotra ny zazakely ho an'ny fiangonana. Sangana isika ry havana, mahagaga ny abean'ny antran'Andriamanitra. Ray ihany voalaza mpiandraikitra fanantenana teo hoe ohatr' zao medy ny varavarana. Zao tsika tena mahagaga. Ndreo nareo mivady, eo ny zazakely, vavikely izy satria efa misy kavina ny sofiny, vavikely arabaina tompoko. Men'Andriamanitra dimy sy fara. Sarobidy zany aina avy amin'Andriamanitra zany. Ny toyany dia marary soa anareo. Taheno ny tompo hatrany hatrany. Mampalahelo ny maheno hoe tany ananina tany nisy kambana voan'ny coronavirus. Kambana, mbola zazakely, mba ho salama tsara. Tahaka izany koa ny zaza, tombo saina fity eo anatrehan'ny tompo. Dia fatolotra ny fiangonana izy dia eto miangona. Malalaka tsara tsika amin'ny 4 amin'ny 7 sasany, amin'ny 12 rehefa fandraisana ny tolakandro. Misy ropatsa tsodrano manamarika zany firaritso avy amin'ny fiangonana zany ry havana. Hivavaka isika, tena mahagaganay ny fitiavanao tompo. Manatrika reto ray aman-dreny reto, manolotra ny zanaka ho an'ny fiangonana ho anao Andriamanitra. Tsy nitazonina izy ireo samy rery ny fifaliana sy ny fahasoavanao, fa zaraina amin'ny fiangonana manontolo dia mifaly izahay, dia mametraka amin'ny fiainandreo apelatananao tompo. Na ny ray aman-dreny na ny zaza, zanakao reo asan'ny tananao, tena didinao. Ejereo ny zazakely rehetra, indrindra ny efa natolotra teto tompo, naiza misy azy ireny mba eo apelatananao. Dia matoky izahay, manatrika eto ianao Jesosy, faly ianao ary mamaly ny fivavakay. Dia raina mandrakizay ny voninahitra ao. Amen. Petraka ny fiangonana dia marary soa indrindra tompoko, ten'Andriamanitra. Afaka mipetraka isika. Amin'ny 7 latsaka fefan'izao, farany noho ny fandaminantsika dia tsy misy zany aloha ny asam-pifoazana sa fampaherezana amin'ity maraina ity. Fa mitoy kosa ny maraim-baovao, alatsinainy, talata, lakamisy, zoma, sabotsy, ny alarobia hariva, ny alakamisy hariva, ny sabotsy maraina, ny asa fampaherezana ry havana. Andeha hiomantsika amin'ny fanatitra. Mazava ny tenin'ny mpiandraikitra teo mivavaka tsika manohana ny rantsana fanantenana amin'ity tontolo andro ity ry havana. Dia mihira ny rantsana fanantenana rakitra voalohany, faharoa, fatatsika zany, fahatelo ho an'reto zanaky ny fiangonana.
dia aloha hitsanganysika rehetra anolotra ny tenantsika ny fanahintsika ny fanatitra ny hira 270 ka ny andeniny farany faranana amin'ny amen. Jesu Tumbu aviao aviaka nazana raisunare sayumeku fulatina ainaku ematukiautu sokonetenena mipetraka ny fiangonana riavana dia ny tompo mombantsika riavana ankasitraka ny fanatitra amin'ny fanolorantena nataontsika tsika rehetrarehetra nitsangana teo izy anome fahasalamana fanambinana zay etaety zay faniriana teo zany misy mangataka hoe mba azo tokantrano dia azadino tompoko fa mifizahatoetra mahamay isika hitombo finoana mandrakariva ny hoe mitombo finoana dia tsotra tombo fanantenana fatokiana an'Andriamanitra. Dia ataontsika ny hira 250 le hira teo misy hoe namako mahantra tindray mbola miverina ry namako mahantra tena mahantra ny voageja ny zava-mahamamo sy ny mahadomelona ry havana. Ny andininy voalohany
isy vavaka ovakina amin'ny perikopa vita ny vaky teny mitsangantsika amin'ny andinin'ny fahefatra dia ho torino ny ray aman-drenitsika ny afatr'Andriamanitra ry havana. Erina agumantra endruje sotumputi lai pamu tifenuantra nometa nemane volume ritsimbafuni kanadi suazare burati nisi anzone anampifani rehefa vakintsika tompoko ry Andriamanitra rainay sy Jesosy Kristy tomponay io misaotra anao zahay no ny amin'izao fotoana mamy izay omenao anay izao satria maminay tokoa ny teninao Jesosy Kristy tompo mba hamantaranay indray ny sitraponao dia omany amin'ny alalan'ny fanainao masina ary Tompoandriamanitra tsara indrindra ny fonay, ny sainay, ny fanahinay tsirairay avy mba hitahiry sy handray ary hanapa-kevitra hankatoa izay ambaranao amin'izany teninao izany. Dia mba tsy ho tahaka izay nidiranay teto Tompo ny foanay eto. Ary tsy ho fatiantoka ho anay tsirairay avokoa ny fahatongavanay eto amin'izao tempolonao masina izao. Dia tsy hoe tiankoa rery ihany ny ananay ny teninao fa amin'ny andro mpiainanay rehetra mihitsy. Ho anao Andriamanitra rery ihany voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay teny mahavelona. Amen. Jeremia 2:20 andiny 1:12 ka hatramin'ny 7:12. Jeremia 2:20 andiny 1:12 ka hatramin'ny 7:12 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Kanefa Jehova momba ahy toy ny lehilahy mahery mahatahotra ary noho izany dia ho tafitohina ny mpanenjikay ka tsy haharesy ho menatra indrindra izy sady tsy endry fa amenarana mandrakizay izay tsy ho adinoina izany. Fa ianao Jehova Tompo maro izay mamantatra ny marina ka mizaha toetra ny vo sy ny fo ho hitako ny famaliana ho azy. Fa aminao no efa nanankinako ny adiko mira ho an Jehova, midera an Jehova, fa izy namonjy ny fanahin'ny malahelo tamin'ny tanan'ny mpanao ratsy. Amen. Luka 2:20 andiny 4:10 ka hatramin'ny 10:10. Luka 2:20 andiny 4:10 ka hatramin'ny 10:10. Koa izao no hevitry ny fanoharana, ny vo dia ny tenin'Andriamanitra. Ireo tena amoron-dalana dia izay mandre nefa avy ny devoly ka manaisitra ny teniny ao am-pony, fandrao iny izy ka ho vonjeny. Ireo tena ambony vatolampy dia izay mandre sady mandray ny teny amin'ny hafaliana, nefa tsy manampaka ireo fa mivetivety ihany. Koa amin'izay andro isehon'ny fakapanahy dia mihemitra izy. Ireo tena mitsilo dia izay mandre ka noho ny mandeha izy dia voakejany fiahiahina sy ny harena ary ny fahafinaretan'izao fiainana izao ka tsy mahavanim-bo. Fa ireo tena mitany tsara kosa dia izay mandre ny tena fo sady marina ny tsara dia mitana azy ka mahamoa amin'ny faharetana. Amen.
Petera voalohany, toko voalohany, andiny fahatelo ka hatramin'ny fahasivy. Petera voalohany, toko voalohany, andiny fahatelo ka hatramin'ny fahasivy. Isaorana ny Andriamanitra Rain'i Jesosy Kristy Tompontsika, izay niteraka antsika indray araka ny habeny famindrapony ho amin'ny fanantenana velona tamin'ny itsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, ho amin'ny lova tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety lefina, voatahiry ny an-danitra ho anareo, izay arovan'ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa vonona aseho any amparany. Izany hoe ravoravoanareo na dia ampalahelovina vetivety ankehitriny amin'ny fakapanahy maro samihafa azy ianareo, raha tsy maintsy hisy izany, mba ho hita ho fiderana sy voninahitra ary fankalazana ny fizahantsoetra ny finoanareo, izay tsara lavitra noho ny volamena mety ho simba na dia voazahatoetra tamin'ny afo aza, dia amin'ny isehoan'i Jesosy Kristy, izay na dia tsy mbola hitanareo aza dia tianareo, ary na dia tsy hitanareo ankehitriny aza, anefa satria nonareo dia iravinavonareo amin'ny fifaliana tsy azo tononona sady be voninahitra, mandray ny antony finoanareo dia ny famonjena ny fanahy. Amen. Ray Masina, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Petraka ianareo ry havana. Ho amintsika rehetra ny fiadanan'ny Tompo. Amen. Miaraba ny Ray aman-dren'ny mpitandrina Ranay Voniaina Olivier Mianakavy. Miaraba ny Ray aman-dren'ny mpitandrina Randray Miarana Fetra ny Somendrika Mianakavy. Miaraba antsika fiangonana Ray Manontolo. Miaraba ihany koa ny sampana Vokovokomanga ary arabaina manokana ny rantsana fanantenana amin'izao fanateram-bokatra izao. Ho amintsika ny fitahin'ny Tompo. Ny Jeremia toko 20, andininy 212 hatramin'ny 3:10 no akantsika ny afatry ny Tompo. Jeremia toko 20, andininy 212 hatramin'ny 3:10. Raha ny zava-nisy teo amin'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany, dia teo am-pitadiavana olona Andriamanitra, satria ny aina tao anatina fanompo-tsampy ny zanak'Israely, ny vily lalana tanteraka, ary dia ny antso-paminany ny Tompo. Jeremia no hitany famendrika izany tamin'izany vanim-potoana izany. Nandany antso Jeremia. Raha mamaky tsika ny any amin'ny Jeremia toko 1 ihany, kanefa hoy ny Tompo hoe, aza matahotra ianao izy fa zao no momba anao. Nanaiky Jeremia. Ary raha ohatra ka jerentsika ny teny faminanian Jeremia dia toa faminaniana milaza loza, milaza fandravanan'i Jerosalema, miteny fa ho lasa babo an'i Babilôna ny zanak'Israely, ho maty an'i Babilôna any amin'ny finaty fahababoana, ho rava ny tanànan'i Jerosalema, loza, fandravana, fahafatesana. Izany no teny nampitondrain'Andriamanitra ny Jeremia matetika. Ary izany teny faminaniana izany dia niteraka fanenjehana, niteraka fanoherana an'i Jeremia.
na teo amin'ny tanànany eviny, na teo amin'ny fianakaviany, na teo amin'ny fitondram-panjakana dia nanenjehana ny Jeremia. Vokatra izany ny aina tao anatina fijaliana Jeremia, ny aina tao anatina fahoriana, ny aina tao anatina alahelo, ary misy fotoana ary izy latsa-dranomaso. Tsy niembotra nefa izy fa mijoro mandrakariva izy, mitondra izany teny faminaniana, izany teny ampitondrain'Andriamanitra azy zany. Ho antsika mpanompon'Andriamanitra ihany koa miatrika ady sarotra dia misy hafatra anankidimy omeny tompo antsika androany. Voalohany, mitaraina amin'ny tompo. Ny mpanompon'Andriamanitra miatrika ady sarotra, voalohany mitaraina amin'ny tompo. Faharoa, mahatsiaro fa momba azy ny tompo. Fahatelo, mitoetra ho lehilahy sy vehivavy mahery. Fahaefatra, manankina ny adiny amin'Andriamanitra. Fahadimy, mihira sy midera an'Andriamanitra. Misy ireo vitsivitsy mandray an-tsoratra ry havana, fa ndao isika tsy mandray an-tsoratra hiaraka hamerina izany afatra dimy izany. Miteny dia mamerina isika ry havako. Ny mpanompon'Andriamanitra miatrika ady sarotra, voalohany mitaraina amin'ny tompo. Faharoa, mahatsiaro fa momba azy Andriamanitra. Fahatelo, mitoetra ho lehilahy mahery. Fahaefatra, manankina ny adiny amin'Andriamanitra. Fahadimy, mihira sy midera an'Andriamanitra. Saotra ry havako. Ny andinin'ny fahafito hatrany amin'ny fahavalo ambin'ny folo amin'ity perikopy ity, raha mijerytsika ny soramandry dia hitantsika hoe ny fitarainana nataon'i Jeremia. Fa inona ny zava-nanjo azy? Hoe zany mpanompon'Andriamanitra miatrika ady sarotra zany dia mitaraina amin'ny tompo. Fa inona ny zavatra nanjo an'i Jeremia? Andao jerentsika eo amin'ny andinin'ny fahavalo. Fa naoviana no itenenako dia tsy maintsy mitaraina aho. Zay no eo amin'ny andinin'ny fahavalo. Fa raha miakatra kely ery aloha ery tsika eo amin'ny andinin'ny faharoa, dia rehefa namoaka an'ilay teny faminaniana, nitory an'ilay teny faminaniana Jeremia, dia eo amin'ny andinin'ny faharoa ny hitantsika dia zao: dia namely an'i Jeremia mpaminany sady namatotra azy tamin'ny boloky hazo izay teo am-bavahadin'ny Benjamina, dia ilay eo ambony eo amin'ny tranon'i Jehova, ary noho ny ampitso dia nesorony pasora tamin'ny boloky hazo Jeremia. Zany hoe ny tontolo alina ray manontolo farafahakeliny no fatorana tamin'ny hazo Jeremia, tamin'ny boloky hazo. Tsy afa-mihetsika eo, mijaly eo, fa pahoriana miatra manaina ao anatin'izany, miampy izay mety ho teny maro samihafa izay entina aprisihana an'i Jeremia mba tsy hiteny intsony, teny milazaloza izay mety ho ampitondrain'Andriamanitra azy. Izany no ampaherezana antsika ry havana. Manoloana ny antso ataon'ny tompo amintsika. Misy fotoantsika mandany antso, kanefa ny tompo miteny hoe tanterao ny hirany, mandehana, torio ny filazantsara, dia manaiky ihany sika. Ilay fijoroantsika ao anatin'izay nefa miteraka fahoriana, fijaliana, alahelo amintsika. Ary izany no aprisihana antsika ry havako, hitaraina amin'ny tompo. I Jesoa iarahantsika mahalala ry havana, nitaraina tamin'Andriamanitra hoe esory amiko ity kapoaka mangidy ity, kanefa aoka tsy ny sitrapokany ianao atao fany anao. Melohan'ny atrehan'ny fangirifiriana dia nitokana mbavaka nitaraina tamin'ny tompo Jesoa. Ary izany ihany koa no aprisihana antsika, fa endrika fahatsika maneho ny fitarainana amin'ny tompo, ny filomantsika mbavaka, mandoatra ny ao anaty rehetrarehetra ao, mamoaka ny alahelo eo anatrehan'ny tompo, mitondra izany fitarainana, izany fijaliana, izany fahoriana izay mahazo antsika izany. Fa Andriamanitra miaino ary mahita ny manjo antsika. Faharoa ry havana, ny mpanompon'Andriamanitra miatrika ady sarotra dia mahatsiaro fa momba azy Andriamanitra. Inona moa ilay voalohany teo? Mitaraina amin'ny tompo. Dia inona ilay faharoa? Mahatsiaro fa momba azy Andriamanitra.
miditra eo amin'ilay perikopany vakina androany amin'izay tsika rehefa no amin'ny 9:10 kanefa Jehova momba ahy, kanefa Jehova momba ahy, zany ny tenin'ny Jeremia eto. Raha ohatra ka somary miverina kely tsika any amin'ny toko voalohany, mijery ny Jeremia toko voalohany ihany, eo amin'ny 4 sy ny 5 hatrany amin'ny 4 sy ny 7 dia izao ny teny eo aminaran'i Jesosy hoe tonga tamiko ny tenin'i Jehova nanao hoe hatry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany Ekibo no efa fantatro, ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa nao masiniko sy nitendreko mpaminany ho an'ny firenena. Ary kosa aho, indrisy Jehova Tompo, indro tsy mahay mandahateny aho fa mbola zaza, fa hoy Jehova tamiko, aza manao hoe mbola zaza aho, fa andeha amin'izay rehetra nyrahako anao ianao, ary izay rehetra nydidiko anao no ambaranao, aza matahotra azy ianao, fa momba anao hamonjy anao aho, hoy Jehova. Ry havana, eo amin'ny tontolo jiosy, eo amin'ny avahoaka jiosy no asain'Andriamanitra hitorian'ny Jeremia teny, fa ao anatin'izany indrindra no miteny Andriamanitra hoe aza matahotra, fa momba anao aho. Io teny hoe momba io ry havana dia azo adika tsotra hoe miaraka, miara mandeha, miara miatrika, ary amin'ny toerana eo aloha Andriamanitra, eo manodidina Andriamanitra, ao aoriana Andriamanitra, amin'izay rehetra hatrehan'ny mpanompony ao anatin'izany fotoana izany. Hitantsika ny teny fikasana, teny fanomezan-toky, teny fampanantenana no meny tompo an'i Jeremia, ary izany no ny azorany Jeremia an'Andriamanitra hoe tsy maintsy momba azy Andriamanitra, ary dia tsy nialany Jeremia tamin'Andriamanitra tao anatin'izany. Ry havako, Jesoa ihany koa maniraka atsika tahaka ny mpianany, ary miteny Jesoa manao hoe indro izaho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Dia izany fomba an'Andriamanitra izany miseho amin'ny fiarahany amintsika, dia ilay Andriamanitra manatanteraka ny teny fanomezan-toky amintsika irahany izay tsy maintsy mijoro sy mitoro ny teny fahamarinana eo amin'ny firenena izay maditra sy mivily lalana. Tsy maintsy ambara ny loza izay mety hitranga sy iseho, tsy maintsy tenena ny fandravana izay mety iseho, satria rehefa mivily lalana isika dia tsy maintsy mitaiza manefy atsika Andriamanitra amin'ny alalan'ny kapoka maro samihafa, toy ny zanak'Israely nalefa tany Babilôna. Mahay za ry havako fa ny mpanompon'Andriamanitra miatrika atsarotra dia matsiaro fa momba azy Andriamanitra. Fahatelo ry havana, mitoetra ho lehilahy sy vehivavy mahery. Inona ilay voalohany teo? Mitaraina amin'ny tompo. Ny faharoa, matsiaro fa momba azy Andriamanitra. Ary ny fahatelo, mitoetra ho lehilahy mahery na vehivavy mahery. Eo amin'ny 9:10 io any, kanefa Jehova momba ahy tolo lehilahy mahery mahatahotra. Manamarika ilay toe-tsaina ambony. Ka na misy fotoana ary Jeremia mitomany, dia ny toe-tsainy kosa ambony, tsy miembotra, fa vonona mandrakariva, hiatrika hatramin'ny farany izay zavatra miseho eo. Enina miatra manainy ary. Hitantsika raha mamaky kely ny eo ambony eo tsika, dia rehefa avy niteny an'ilay teny faminaniana izy, dia ny fatorana tamin'ilay bloky hazo, dia ny vahana ny apitso maraina, fa mbola niteny faminaniana ihany Jeremia, tsy natahotra, tsy nikombom-bava izy, fa mbola nijoro ny teny ihany. Izany ry havana ilay hoe mitoetra ho lehilahy na vehivavy mahery, manana toe-tsaina ambony, tsy miembotra, fa vonona hiatrika hatramin'ny farany, enina miatra manaina ary ao anatin'izany. Eny, fa na dia tratra irery ary ianao amin'ny farany, toa an'i Jesoa. Jereo ny ireo olona mafana fo maro samihafa hipetera ohatra tao anatin'izany, nitsoka sy niembotra daholo, nitazana teny amin'ny sisiny, fa Jesoa rery sisany niatrika ny fahafatesana sy ny fangirifiriana hatramin'ny farany. Taiza daholo ireo mpianatra marobe izay niaraka taminy, niaino ny fampianarany, toa jerena niova fo, toa jerena manam-pinoana, kanefa niembotra tao anatin'izany. Fa izao sy ianao dia atsony tompo, hanahaka an'i Jesoa, manana toe-tsaina mahery. Ary hitantsika ao anatin'izany fa i Jeremia malona ireo fahavalo, dia le fahavalo indray no miforotra manoloana azy, le fahavalo indray no mivaraontsana manoloana azy. Fa i Jeremia kosa matanjaka. Izany ry havako no ampahirezana antsika ho tahaka an'i Jesoa, natratra rery ary hatramin'ny farany, hiatrika hatramin'ny fahafatesana, tsy miembotra fa miatrika, satria ny fiafarany io dia famonjena ho an'ny olona rehetra. Afatra fahaefatra ry havana, manankina ny adiny amin'Andriamanitra. Anao tsenjery indray tsika, inona ilay voalohany? Taraina amin'ny tompo. Faharoa, matsiaro fa momba azy Andriamanitra. Fahatelo,
mitoetra ho lehilahy mahery. Faefatra, manankina ny adiny amin'Andriamanitra. Eo amin'ny 2:20. Fa ianao Jehovah tompony maro izay mamantatra ny marina ka amin'izao toetra ny vosiny fo, ho hitako ny famaliana ho azy, fa aminao no nanankinako ny adiko. Jeremia, efa lazaiko tery am-piandohana tery raha manaraka tsara ny tantarany sika, dia hitantsika fa miaina ao anatin'ny ady mandrakariva izy, ady mpanahy, ady tsaina. Eny miatratra amin'ny nofony ary izany, reraka, kanefa tsy maintsy mitory. Ao anatin'io ady io dia mijoro ireo fahavalo. Dia lazaiko tena am-piandohana raha mamaky tsara ny toko rehetra ao tsika, ny tanàna ny eviny, ny olona tao, nanenjika azy, nanohitra azy. Zay ngamba ilay mpaminany tsy masina taniny. Ny fianakaviany ihany koa tsy faly ny amin'ny teny nampitondrain'Andriamanitra azy ka nolazainy. Ny fitondram-panjakana dia nampijaly sy nanenjika azy mandrakariva. Dia nisy fotoana moa izy nitsoaka ihany tao anatin'izany, naka aina kely, ny embotra kely nakabahana. Ao anatin'izany ry havana no ampahirezana antsika tahaka ny Jeremia, hoe tsy atsika ny ady fa an'Andriamanitra ny ady. Manatanteraka ny iraka no anjarantsika, tsy miembotra manoloana ny mission, na dia sarotra sy mafy ary zany, fa kosa mametraka izany ho pelatana ny tompo. Ho atsika pino ry havana, dia iarahantsika malala fa isan'andro ny fizahan-toetra, ary io fizahan-toetra io ny mpandinika dia manambara fa fanadinana isan'andro ny fiainana miaraka amin'i Jesosy. Ahafahantsika mitombo finoana, ahafahantsika misondrotra kilasy, ahafahantsika mamiratra toy ny volamena, dia tsy maintsy mandalo an'izany ady sarotra izany sika. Ny zavatra efa ao an-tsaintsika nefa dia izao, raha mandalo ao anatin'io ady sarotra io sika dia efa manana fanantenana fa mivoaka ho mpandresy, fa mila miaritra ary mila maharitra ao anatin'ilay ady. Izany ry havana no iantsoana antsika ankehitriny, hametraka ny adintsika eo am-pelantanan'ny tompo, fa izy no hiady ho antsika, izy no hitondra antsika hivoaka amin'ny fitahiana mahatretrika, izy no androtsaka fahasoavana sy fanambinana, ary anjarany no mamaly ny fahavalo arak'izay mety ho tandrify azy tahaka ny nambaran'i Jeremia teto. I Jesosy ry havana dia tena nanaiky ny fitondran'Andriamanitra, na dia mafy sy sarotra ary zany, ny aretan'ny fanompana, ny aretan'izay mety ho endrika famadian'ny mpianatra maro samihafa, ny aretan'izay mety ho fampijaliana sy kapoka, ny aretan'ny mangidy maro samihafa hatramin'ny fahafatesana. Saingy ny adiny napetrany teo anatrehan'Andriamanitra satria fantany fa Andriamanitra hanangana azy ao amin'ny fahafatesana ary ametraka azy eo anilan'ilay Andriamanitra ray ao amin'ilay seza amboninahitra. Izao sy ianao ihany koa ry havana, raha maharitra ao anatin'ny ady ka manankina izany ady izany hoe pelantanan'ny tompo, dia hoentin'ny tompo amin'ny fandresena ary ampandovany ilay fiainana mandrakizay, omeny ny satro-boninahitry ny fiainana. Farany ry havana, ny havatra fahadimy farany dia izao, hoe mihira sy mideran'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra miatrika ady sarotra. Andao averintsika indray ny tsenjery ary. Voalohany, ny mpanompon'Andriamanitra miatrika ady sarotra, mitaraina amin'ny tompo. Faharoa, mahatsiaro famomba azy Andriamanitra. Fahatelo, mitoetra ho lehilahy mahery. Fahaefatra, manankina ny adiny amin'Andriamanitra. Ary fahadimy farany, mihira sy midera an'Andriamanitra. Eo amin'ny 7:17 dia hitantsika hoe mihira ho an'i Jehovah, midera ho an'i Jehovah, fa izy namonjy ny fanahiny malahelo tamin'ny tanan'ny mpanao ratsy. Izany hoe efa eo am-pelantanan'ilay fahavalo ny ainao, fa Andriamanitra manafaka anao, mamonjy anao, ary izany dia mendrika fametrahana an'Andriamanitra eo amin'ny toerany. Izany ilay mankalaza azy, izany ilay manome voninahitra an'Andriamanitra, mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerany. Fa aika Andriamanitra miasa, Andriamanitra mamonjy, Andriamanitra manavotra ny mpanompony. Ka ao anatin'izany dia misy hiram-piderana, misy hira fankalazana mipololotra avy ao anatin'ny Jeremia. Ilay alahelo teo aloha, ilay fijaliana, ilay fahoriana, mivadika ho endrika mirana, mivadika ho fankalazana, mivadika ho fihirana ao anatin'izany. Ary izany no ampahirezana antsika rehetra. Malona ny ady sarotra ry havana.
endrika anankiray mariky ny fanekena ny fitondran'Andriamanitra antsika ao anatin'ny fizahan-toetra, isika mavita manao hira fiderana, fa izany no hika mpandresena manoloana ny ady sarotra lalovantsika. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, manahoana moa ny zava-misy eto amintsika amin'izao vanim-potoana ankehitriny izao, ka izao sy ianao no antsoin'ny Tompo Jeremia, tsy resaka fa-tsy ny resaka fandraisana zava-mahadomelona ry havana. Raha miteny eto zava-mahadomelona dia ho fitiniko amin'ilay anankiefatra aloha fa tsy resahako ilay ambiny hoe paraky, sigara, toaka, rongony. Raha miteny hoe toaka zany dia ilay zava-pisotro misy alikaola. Izao ny zava-misy eto Madagasikara izay mitovy amin'ilay hoe fanompotsambika mahatonga ny olona efa miaino anatina fikinan-dotanteraka sy mivily lalana ao anatin'izany. Nisy fanadihadiana iray nataona fikambanana iray teto Antananarivo renivohitra tamina lycée anankenina. Lycée enina izay misy miankina fanjakana, misy miankina amin'ny finoana. Fa ny anisan'ny nanaitra tao anatin'ireo dia ny 7,100 mpianatra ireo nanaovana fanadihadiana, mpianatra 900 nanaovana fanadihadiana, 12 taona hatramin'ny 12 taona. Ny 7,100 mpianatra nanaovana fanadihadiana dia protestanta avokoa. Izany hoe na izy FJKM na izy Luterana ao anatin'izany. Izao ny valin'ny fanadihadiana. 420 mpianatra ireo dia efa nandray sigara avokoa. Ilay 12 hatramin'ny 12 taona zany. Dia ny 7,100 mpianatra ireo efa nisotro toaka avokoa, ilay toaka resany eto Roma. Ny 3,5 mpianatra ireo dia efa nanandrana labiera avokoa na efa nisotro labiera avokoa. Ary ny 3,100 mpianatra ireo dia efa nanandrana rongony manomboka amin'ny 12 taona. Fa hita kosa tena tafalatsaka ao anatiny ao ny 4,20, 5,20, 4,20 taona. Izany taremarika zany ireo dia midika fa misy ny sasany sady hoe misotro toaka no mandray sigara, na sady mifoka sigara misotro labiera, na sady misotro labiera no mifoka rongony. Mifangaro ireo zany fa izay ilay taremarika amin'ny ankapobeny. Izany no midika fa tena tafalatsaka ao anatin'ny zava-mahadomelona ny zaza malagasy. Raha eto zany izao no ampanangan-tanana zaza 12 hatramin'ny 17 taona. Hoe tsangano ny tanana izay mifoka sigara hoe tsisy manangana. Fa maninona kay ny menatra, matahotra, tsy sa. Ary raha ireo zanantsika ao an-trano ireo no anontaniana, iza no samy teny amin'ny ray aman-dreniny, zany eneny ka mifoka sigara e. Fa isika mieritreritra fa endry be ilay zanantsika any ambadika any manana fiainana miafina. Fa rehefa tonga ny fitaraina amin'ny mpampianatra hoe tsy ao tsara ny zanakao ohatra ny tsy salama izy, fa mila manatona mpitsapy eo tsika vao mahita hoe aika ilay zanako tsy hoe miala sakana fotsiny fa efa tafaroboka ao anatina rongony. Mahakasika ny fanadihadiana mpisotro toaka rehetra manerana amin'ny Madagasikara, zava-misy eto amintsika. 2,20 ny mpisotro toaka rehetra manerana Madagasikara dia efa miankin-doha avokoa. Andeha famaritana roa ihany no mentsika amin'ilay hoe miankin-doha. Tsy mahavita zavatra izy raha tsy mandray kely. Ary raha te hiala izy dia tsy mety tafiala. Zay roa zay ihany raisina amin'ilay famaritana ny hoe miankin-doha. Ary ny ambiny 7,100 amin'ireo izay misotro toaka manerana Madagasikara dia efa misy fiantraikany ratsy eo amin'ny fiainany avokoa ny fisotro toaka. 7,100 misotro toaka eto Madagasikara misotro isan'andro. Ny 7,20 misotro isaky ny farany herinandro. Ary ny ambiny misotro isaky ny fety na fivorim-pianakaviana. Izao ny zava-misy eto Madagasikara ihany koa ry havana. Raha misy mpianatra 100 miditra an-tsekoly, ny ray amin'ireo ihany no tonga any amin'ny oniversity. Mety ao ny antony fahantrany ray aman-dreny tsy fananam-bola, mety ao noho ny aretina, mety ao noho ny accident samihafa, fa anisan'ny tena antony lehibe mampihintsana ny zaza malagasy eny am-pianarana ny fandraisana paraky, sigara, toaka, rongony. Vola atao écolage, mivadika sigara, avy eo voaroka. Tahaka izany ihany koa ny fisotro toaka sy ny sisa. Izany ny zava-misy ainantsika ankehitriny. Amin'ireo zaza nanaovana fanadihadiana ireo dia ny atsasa manilan'ireo manohy mifoka sigara ao aorianan'ny 20 taonany.
manoloana an'izany zany a dia tsy maintsy mijoro isika fiangonana milaza ny faratsy ny zava-mahadomelona. Ary tsika FJKM mahakasika ny toaka dia abstinence totale fa tsy tempérance, tena mifady tanteraka fa tsy hoe malala onona. Dia aza mifandresy lahatra hoe mahasoa ny fahasalamana io. Fa jereo loza efa manantanona ny firenentsika ary tsy manantanona fa efa miatra manaina. Manoloana izany tsy maintsy mitoro ny fiangonana. Tsy maintsy mitoro ny fiangonana. Jereo ny fanitsakitsahana ny lalàna, zavatra telo no resahako. 200 metatra manodidina ny fiangonana no mahazo anorenana fivarotan-toaka. Voatsa ve zany manodidina ny avoangy fivavahana. Ny latsaky ny 20 taona tsy mahazo mividy, tsy mahazo mivarotra sigara na toaka. Iza nefa ny urahana mividy sigara. Ny toerana fivezivezen'ny vahoaka, le public, dia tsy mahazo ifohana sigara ary tsy mahazo hisotroana toaka na hanaovana mamo. Manahoana nefa ny any amin'ny arabe, mijaly ny tsy mpifoka, le fumeur passif, dia mirongatra ny aretina maro isan-karazany, marefo ny vatana, amin'ny tenany manokana, amin'ny ara-tsaina, amin'ny ara-panahy, miseho ny herisetra maro isan-karazany. Ary izany tsy maintsy ijoroan'ny fiangonana. Ary izany anisan'ny programantsika Vokovoko Manga FJK manao atsisika ampitondra fanjakana na le hoe plaidoyer. Tsy maintsy miteny tsika manomboka any amin'ny filohan'ny fokontany, miditra any amin'ny ben'ny tanàna, ireo solombavam-bahoaka, ireo mpamola vola lalàna moa ny solombavam-bahoaka, makany amin'ireo mpanatanteraka maro samihafa, ireo ministera maro samihafa, ireo tompona ndraikim-panjakana, tsy maintsy ambara hoe manahoana ity lalàna velona ity ny vohitsakitsaka, andao ampiarina ny lalàna velona. Izao sy anao no Jeremia andrasana iteny izany fa loza ny anjon'ny firenentsika, ho potika ny taranantsika. Ary izany tokony aboroborobo antsika rehetra, hiditra ho sampana Vokovoko Manga, handefa ny zanantsika ho rantsana fanantenana ao anatin'izany. Maro havana ny tanàna na sehatra maro samihafa eto amin'ny firenena mitaraina, mirongatra ny asan-dalo dia mitaraina mitondra fanjakana hoe andefaso inona izay, andefaso miaramila. Fa rehefa tsisy miaramila dia maninona, mirongatra ny dahalo. Manangana ry havana tanantsika izay mahita tanàna eto Madagasikara ka tsisy mpivarotoaka. Misy avokoa, kanefa izao ny zava-misy. Nanomboka volana febroary nandeha nitety sonadaparitany vitsivitsy. Fa rehefa isaina hoe amin'ireny sonadaparitany hoe firy ny isan'ny fitandremana ao anaty sonadaparitany ray, dia firy ny fitandremana misy Vokovoko Manga, dia eto Madagasikara sonadaparitany 730, sonadaparitany 3 ihany no manana Vokovoko Manga mahafeno Antsasamanila. Sisan'izay ny sonadaparitany hafa rehetra, Ambovombe, Ambalavao, Matsiatrasoa, Ambositra, Moromania, Vavadin'ny Filazantsara Tomasina, Afovoany Andrefana, Voamaly izao ny tany Tsirabe, Andrefana Tsiminakaratra Miaradia. Reo fito reo dia 400 isanjato ny any Tomasina be indrindra. Akoatr'izay dia 720 isanjato, 520 isanjato no fitandremana misy Vokovoko Manga ao anatin'ilay fitandremana. Midika izany fa ilay miaramila mpikatroka mahakasika ilay ady amin'ny zava-mahadomelona dia mbola tsy manerana ny tanàna. Noho izany manana andraikitra isika hanangana ny sampana Vokovoko Manga any amin'ny toerana mbola tsy misy izany, mba hijoroana ilay miaramila, hahatonga afahantsika fiangonana manentana sy miady, ahafahan'ny Jeremia mitsangana, mijoro, mitory ny tenin'Andriamanitra eo anivon'ny firenena. Rehefa malala rehetra amin'ny Tompo, ny fitezantsika ireo zanaka malagasy, ny fanaovantsika adsisika ampitondra fanjakana, fitoriana ny teny fahamarinana, ny fijoroany ny sampana Vokovoko Manga, ny fananganantsika ireny, maro ny tsy makasitraka izany, maro ny manenjika, maro ny mandraby, ary miatra manaina ny mety teny atao anatin'izany, ka hitondrantsika fiangonana fahoriana sy fijaliana. Kanefa fotoana izao, hijoroantsika fiangonana tsy maintsy mitoro ny teny somahafaly, ka isika ilay mpanompon'Andriamanitra miatrika ny atsarotra, mitoro ny tenin'Andriamanitra, manafoana ny ady amin'ny zava-mahadomelona, manafaka ny olona ao anatin'izany, mamonjy ny fanahin'ny olona ao anatin'izany, dia hiaina mandrakariva, hitaraina amin'ny Tompo, hatsiaro fa momba antsika Andriamanitra, hitoetra ho lehilahy sy vehivavy mahery, hanankina ny adintsika amin'Andriamanitra, ary ihira sy hidera
ho an'Andriamanitra. Amen. misy zavatra aroko
vao maheno an'ity hoe sampana vokovoko mangy ity eo amin'ny tantarantsika malagasy, eo amin'ny tantaran'ny Madagasikara. Tamin'ny andro n'Andrianampomerina dia nisy omby anankiray nampisotroana toka, dia rehefa nampisotroana toka ilay omby dia maty. Dia norasana dia nijerena maina daholo ny tao anatiny. Dia niteny Andrianampomerina tamin'izay fotoana izay hoe mbola sahy isotro ve nareo malagasy, dia tsy sahy izy. Fa iny moa zany fa tamin'ny andro taloha fa ankehitriny mbola mitoetra ve izay ry havana malala. Andeha hivavaka isika. Misaotra anao izay Tompo, ny amin'ny teninao, teny fiainana, teny mampahery, teny mampiorina indray ny finoana, mampiorina indray ny fanantenana, na dia izahana toetra ary zahay amin'ny androm-piainana rehetra tahaka ny Jeremia eto, izay niaritra fanenjehana, fankahalahy, nefireny aza no asoinao teo amin'ny fiainany mba hiderany anao, hanomezany voninahitra anao, ianteherany aminao, ary ihany koa aza nampiorina ny finoany ka nahatserovany tena fa momba azy mandrakariva ianao amin'ny zavatra rehetra, ary nampijoro azy ho lehilahy mahery zany. Ary tatao amin'ny Jesoa koa ne zany, ilay Jesoa niaritra fahoriana ka dia nitaraina taminao Andriamanitra, ary ihany koa aza nitaraina hoe aza mahafoy ahy ianao raha eo. Tahaka izany Jesoa nitoetra ho lehilahy mahatoky, nanao ny sitraponao mandrakariva, ary ihany koa aza nametraka ny fanainy teo ampelatananao. Mideranao ihany koa Jesoa, nilazany hoe mideranao ao raiko. Fianarana lehibe ho anay ankehitriny koa zany, ka dia ampitoetra anay amin'ny finoana ny Jesoa, ilay loharanom-piainana, na dia eo aza ny fizahan-toetra tena misy zany eo amin'ny fiainanay. Ary iza moa ny tsy ho zahana toetra, fa matoa zahay zahanao toetra Andriamanitra dia fantatrao fa tena miorina amin'ny finoana zahay, ary fantatrao koa ny fiainam-panahinay, dia tsy menatra ianao, tsy misalasala. Mijery, mizaha ny toetra anay tsirairay avy eo amin'ny fiainanay. Ka indreto izay Tompo, manavao ny fanoloran-tenanay aminao, fa na inona zava-misy iainanay sy mitrangy eo amin'ny isa-tokantrano, dia hataonay ampiorina ny finoanay aminao zany Andriamanitra, ary entinay hiderana sy hanomezanay voninahitra anao reny Tompo. Fantatray mantsy fa amin'ny fizahan-toetra tahaka ireny dia manararoatra Satana, makafanahanay, mitaonanay hiala aminao Andriamanitra, nefa ny teninao dia mampatsiaro anay mandrakariva fa momba anay ianao, manomana lalana tsara ho anay ianao, azonay fandresena, iorenanay amin'ny finoana. Misaotra Tompo fa zava-dehibe loatra zany. Ankehitriny misaotra ihany koa ny amin'ny zavatra rehetra nasehonao teo amin'ny fiainany tsirairay avy, miompifaliana amin'izy ireny izay ankehitriny. Teo ny nahatsiaro tena fa nitombo taona, miroso amin'ny fahanterana, fahasoavanao Andriamanitra zany. Ianao no nitahiry azy, ny atomboka tany amin'ny fahazazany, ny ainany tao anatin'ny fahatanorana, ho tompona andraikitra eo amin'ny fiainana, ary ihany koa aza mandraka ankehitriny hatsiarovany tena fa momba azy mandrakariva ianao, ka dia mahatratra ny taona izay miatonga amin'ny fahavokisana izany mpanomponao zany. Voky andro dia nisaotranao. Eo ihany koa ny mpanomponao izay mahatsiaro, manana faniriana, hanana tokantrano, tsy ho azy rery ihany fa ho any izay rehetra manana faniriana tsara, dia tanterao raha sitraka ao Andriamanitra. Eo ny mpanomponao izay mahatsiaro tsy fahasalamana, Tompo amindrao fo, avelao eloko sy trano, fa izany no fanantenany, andrasany aminao Andriamanitra. Eo ihany koa ny mpanomponao izay misy mandalo fahoriana, fizahan-toetra asehonao reny Tompo, ao reny no fanantenany, aza velanao hiala amin'ny finoana ny Jesoa izy, ary ataovy mahay miomana mandrakariva fa mandalo zahay ety. Ianao no nasitrana ny fomaratra, hanome fifaliana indray, fanantenana vaovao, hiatrehiny amin'izao fiainana izay lalovana izao.
Andriamanitro, io ihany koa ny rantsana fanantenana eo anivon'ny sampana vokivoko manga eto amin'izao fitandremana misy anay izao. Andriamanitro, mety mandalo fizahan-toetra koa ny sampana, ny rantsana, fa azavelana ho faty ny finoany manoloana ny andraikitra maro samihafa izay sarobidy indrindra sahanin'izy ireo. Ny amin'izany hoe ady atao amin'ny zava-mahadomelina izany. Tena sarobidy izany Tompo, ary sitraka ao indrindra. Tsy ho azy ireo ihany fa ho an'ny fiangonana manontolo, iombonanay izany antso sy andraikitra izay sahanin'izany. Ampaherezo ny tsirairay avy. Azavelana ho kivikivy, ao reno mandrakariva ny finoany, mba hatanteraka ny adidy sy ny andraikitra ny asa izay miandry rehetra ao anatin'izany rantsana fanantenana izany. Raha misy any aza sampana, mpikambana ao anatin'izany rantsana izany, izay mitady ho kivy ho ketraka manoloana ny fizahan-toetra, ao reny ny fanantenany Tompo. Jesoa, aza mahafoy izany zandrinao zany, ataovy miverina indray natevin-dara, anatanteraka ny andraikitra izay efa nentsona azy. Ireo izay mbola ao anatin'ny fidorohana zava-mahadomelina, mamindrafo amin'izy ireny Tompo, aza jerenao amin'ny faharatsiny, fa mindrao fo kosa noho ny fitiavanao izay tanteraka tao amin'i Jesosy Kristy. Dia mba ho fifaliana ho Andriamanitra no andray azy ireny ray amin'ny fiovampo noho ny fibebahana vokatry ny fiaonany amin'ny Jesosy velony eo amin'ny fiainany. Andriamanitro, tsy ho an'ny sampana vokovoko manga sy ny rantsana fanantenana irery ihany, fa ho an'ny sampana manontolo dia ho mba ho mandrakariva amin'ny elatrao ny andraikitra izay nametrahanao ny tsirairay avy sy aniranao azy. Azavelanao emitra na dia misy aza ny fizahan-toetra sy ny fanenjehana indraindray eo amin'ny fiainany. Ataovy tsapany sampana, fa matoa tafajoro izy mandraka ankehitriny, dia nao Andriamanitra no taisy ny tahiry tamin'ny fahasoavanao. Ery lehibe ho azy zany itohizany ny asa sy ny andraikitra izay sahany. Da io ihany koa ny fiangonana, ny ravoango fivavahana, miezaka rehetra izay tanterahana amin'ny fanorenana fiangonana zava-dehibe loatra zany Tompo. Ary saorananao fa ianao no mitainy zavatra rehetra mandamina ny asa manontolo, dia anatanteraka ezaka izao ny sampana, ny fiangonana amin'ity herinandro ity, mba samy miara isalahy noho ny fitiavanao Jesosy Kristy izay ao amin'ny tsirairay avy sy ny faniriana ty hampandroso aingana ny filazantsaranao. Ta io ny etsika Tompo, mba ahazo fahombiazana izahay, ary dia fifaliana ho anay ny mioty ny vokatra rehetra ao anatin'izany ny ezaka izany. Andriamanitro, ta io ihany koa ny firenenay, amindrao fore avela ho eloko, sitrano amin'ny aretina, sitrano amin'ny fahazaran-dratso maro samihafa, sitrano amin'ny fahalovana, ny tsy fahamarinana, mba isehon'ny voninahitra aho. Andriamanitro, jereo ihany koa ny fiangonany Jesosy Kristy eto Madagasikara. Aza avelanao kivy, aza avelanao diso fanantenana ny amin'ny faniriana tsara indrindra izay antenanay amin'ity taona ity, dia ny synoda lehibe izay ho tanterahana. Manantena anao izay Tompo, miasa feno. Aza mahafoy ny fiangonany mba hahatonga ny fiangonana tokoa ho vavolombelonao amin'ny zavatra rehetra zany. Ino ihany koa Tompo, mivavaka mangina izay ao am-pony tsirairay avy tonony eo anatrianao ankehitriny. Raha io apela-tananao an-trano ametrahanay tsirairay avy ny fiainanay, manantena anao zahay. Ny vavakay dia tononay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ary izy no efa nampianatra anay ny vavaka manao hoe: rainay izany an-danitra, ho masina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao ety an-tany taka ny an-danitra. Omeo anay an'io izay iana sahaza ho anay, ary mamelany heliko ahy tahaka namelana izay meliko taminay, ary za mitondra anay eo amin'ny fankapanay, fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay.
amen. Sangana riavana raisin'ny tsodrano. Ny hira 220 no ataontsika ny andinin'ny faefatra farany. Reko zao ry Tompo, zany toko hoe momba ianao, ry Jesosy Tompo sy zoky. Ho tanteraka aminareo riavana ny tsodrano, tononona amin'ny anaran'ny Tompontsika, mitahy ianareo aneny Tompo, ka miaro anareo, mampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo, ka mamindra fo aminareo, ary manandratra ny tavany aminareo ny Tompo, ka manome anareo ny fiadanany. Amen. Reko izao retoky omba ianao, ry Jesosy Tompo sy zoky, vononao eza ity irao ao Jesosy ity nio miaramilana uvonona nao misitraka ka irao. Petraka sika mivavaka mangina, misaotra an'Andriamanitra. Mampiorona ny mino ny fizaham-toetra. N'Andriamanitra irery any ary ny voninahitra amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia marahasoantsika rehetra Tompoko, tsy misy ny sabotsy fahefatry ny AFF no nietsika any amin'ny fofikry.